Salama daholo indray isika manaraka an'ity page Facebook ny US Embassy Madagascar ity amin'izao resadresaka izao amelabelarana no mahakasika ny atao hoe tetikasa ranomasy tetikasa izay vatsy ny USAID Madagascar vola. Ao anatin'ity resadresaka ity dia misy ny fantaniana mety manitikitika atsika mahakasika an'izany hoe tetikasa ranomasy zany sy ny momba ny famatsiana rano fisotro madio eto Madagascar. Manana vahiny isika androany dia ny Deputy Chief of Party an'izay tetikasa ranomasy izay Avo Ratoarzana miarabanao. Faly miarabantsika rehetra. Ya, dia misy ny vahiny manaraka ihany koa avy amin'ny USAID Madagascar izy fa sady programme manager ny tetikasa ranomasy dia i Dr Patricia Nourlalao miarabanao. Miarabanatety miarabantsika ampijery rehetra. Mialohan'ny tena hidiranao anatin'ny votoatin-dresaka dia manasa anareo aloha anaraka ny afatra avy amin'ny ambassadeur américain Michael Peter Pelletier ity dia miverina eto tsika amin'ny resadresaka. Salama daholo. Ny fahazona ranomadio saza dia miantoka ny fahasalamana sy ny fihadiovana isanandro. Having an adequate supply of clean water is essential for everyday health and cleanliness. And if there is one thing that the COVID-19 pandemic has taught us, it is that each of us need to take personal measures to stay healthy and safe, like washing our hands regularly with soap and clean water. And so I am thrilled to see the launch of 2 new water systems in the rural communes of Anusibei-Fudi and Nyaruvana Caroline. These communities have struggled under the burden of undependable, murky, contaminated water sources that led to sickness and poor sanitation. Starting from today, all that is changing. Thanks to the work done by the RanoWash Project, a U.S. government program funded through USAID, more than 10,000 people in these 2 communities will experience the life-changing benefits of improved access to reliable, clean, drinkable water. The achievements in Anusibei-Fudi and Nyaruvana Caroline are possible thanks to a unique and exciting approach that blends our efforts with those of the Ministry of Water, Sanitation and Hygiene, local communities, and private sector partners who will manage the water systems, ensuring sustainability and high-quality water standards. What makes me even more excited is that these 2 communities are just a drop in the bucket. RanoWash is USAID's largest water sanitation program here in Madagascar. Over the course of 5 years, the U.S. government is providing $30 million to improve water access for hundreds of thousands of people in 250 rural communes in 6 high-priority regions of Madagascar. I want to thank and congratulate everyone who has contributed to this outstanding result. It is a fine example of how we can work together to deliver lasting and meaningful change to the Malagasy people. Tsiaiku nitsi hisotra nitsirarai izenandrai anjara mavichika tamni fahazuna izau vukach maafapu izau. Modeli mendripiderana tuku sachi rehefa mitambachi sika diavato ka afaka mitondra fiuvana guavana si marich hoani vauk Malagasy. Mankasitraka. Araka nefa lazaintsika teny amboalohany teo dia hiobana tanteraka amin'ny tetikasa ranomasy project izay vatsiany USAID Madagascar vola ity resadresaka androany ity. Tsolavaresaka fa avy hatrany angamba dia ametraka fantaniana amin'ny Dr Patricia ho an'ny ataoko hoe salambaben'olona izay efa nafantatra mahakasika an'izany hoe ranomasy project izany dia fotodrafitrasa famatsiana rano fisotro madio no mby ao an-tsaina voalohany. Azonao hitondrana fanazavana misimisy kokoa ve mahakasika an'izay inona moa ilay tetikasa ranomasy? Ya, misaotra tantely tamin'ny fantaniana alohan'ny amaliko mahakasika an'ilay hoe système famatsiana rano dia ho zaraiko amintsika ny inona moa ny tetikasa ranomasy. Commune eo amin'ny 560 commune ambanivohitra amin'ny faritra enina eto Madagasikara no misy ny tetikasa ranomasy. Izany faritra izany dia any Antsinanana, Aloatra Mangoro, Vatovavy Vakinankaratra, Amoromania ary Matsiatrambony. Eo amin'ny kendrena eo amin'ny mihoatra ny 3 hetsy ny olona isitraka rano fisotro madio mandrapahatapitry ny tetikasa. Araka ny hitantsika tamin'ny fahitalavitra dia voatsela zao ny ministry ny rano
ny fahadiovana sy ny fidiovana no nitokana fototra afitrasa tany amin'ny commune Anosy Fody sy narovana Caroline izay misy an'ilay système famatsiana rano ahafahan'ny olona mihoatra ny ray alina misitraka rano fisotro madio. Inona tokoa moa ilay hoe système famatsiana rano? Alohan'ny hatongavan'ny rano fisotro madio eny anivan'ny tokantrano tsirairay azy amin'ny alalan'ny robinet na hoe misy tokantrano maromaro mikambana rano fisotro madio anankiray na hoe amin'ireny borne fontaine reny dia misy système famatsiana rano atsangana ao ambadiky reny. Izany mba azahoana antoka, azahoana rano fisotro madio atolotra ho an'ny mponina. Ny ireny système famatsiana rano reny dia alaina ny rano eny amin'ny renirano na eny amin'ny loharano na any amin'ny hoe rano ambany tany amin'ilay commune dia atao anatin'ny siniben-drano. Eo no ahafahana manadio azy araky ny fenitra izay arahana takiana ho an'ny rano fisotro madio. Dia aterina amina karazana fantsona manatitra azy ireny any tokantrano na amin'ny borne fontaine amin'ireo commune misitraka izany. Ny fenitra arahana dia fenitra voalohany dia hoe fenitra tsy misy otrika aretina ary rano ny fofony ny tsirony dia mety amin'ny olombelona. Dia ankoatr'izay moa misy fenitra nasinga isan-karazany izany arahamaso araky ny fenitra apetraka eto Madagasikara. Ankoatra ny fanarahana ny kalitaon'ilay rano dia mametraka fanamby lehibe koa mba fototra afitrasa na hoe système famatsiana rano mamokatra rano mahampy araky ny filan'ny mponina izay misy an'izay système izay no apetraka ao anatin'ny tetikasa. Efa niresahanao teo ihany zany mahakasika ny hoe misy misitraka ireny système famatsiana rano ireny izy maromarina kokoa izy ireny atraizany tena hoe ho anareo moa zany izay mamolavola ny tetikasa atraizany mahazava-dehibe an'izay fisiny le système famatsiana rano izay afijerinareo. Araky ny fantatritsika dia zo fototra ny fahazahoana rano fisotro madio ary ny tetikasa ranomasy dia manohana akaiky ny vinan'ny fanjakana malagasy. Ohatra amin'izany ny fampitomboana mihoatra ny 700 ny mponina misitraka rano fisotro madio. Fantatritsika nefa fa ny antotanisa farana navoaka ny Stat zao tamin'ny taona 2014 tao anatin'ny mix dia mahery ny atsasa manila ny mponina eny ambanivohitra dia tsy misitraka io rano fisotro madio io. Izany hoe eo amin'ny 4.300 ny zary ny mponina eny ambanivohitra irery ihany no misitraka rano fisotro madio. Fantatritsika nefa fa ny tsy fisitrahana io rano fisotro madio io dia misy fiatraikany amin'ny fahasalamana, misy fiatraikany amin'ny fanjarian-tsakafo indrindra ho an'ny zaza madinika latsaky ny 5 taona. Ao anatin'izany ny fisotroana rano maloto mahatonga ny aretim-pivalanana izay miatraika amin'ny aretina faharofo zany ny zanakitsika dia etsy andany koa mety afara amin'ny fahafatesana mihitsy. Dia misy loza amin'ny tatao ho an'ny firenena zany ny tsy fananana rano fisotro madio. Ankoatr'izay fahasalamana izay dia etsy andany koa olana eny ambanivohitra ho an'ny tovavy ny vehivavy ny fidiovana mandritra ny fatim-bolana izay mahasakana azy ireny tsy hiasa sy tsy hianatra mandritra ny fatim-bolana. Dia ny fananana système famatsiana rano fisotro dia mamaha olana marobe ho an'ny mponina mba ahafahan'izy ireo hoe maka rano amin'ny tsy lavitra ary azo antoka ny kalitao. Dia izay aloha no mety afaka manampy koa ny namako eto fa tena hoe hita fa ilaina dia ilaina ary indrindrindra ho an'ny toerana lavitra toy ireo ambanivohitra ny fisitrahana io rano fisotro madio io. Izay indrindra arak'ilay voalazanao teo hoe misy zo fototra mihitsy zany le fahazahoana rano aloha dia avy eo misy ihany koa ny rano fisotro madio araka lazainao teo ohatra hoe ny tovavy mila midio matetika zava-dehibe zany eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny mahakasika an'izay hoe fahazoana rano izay. Fa raha mitodika ato amin'ny avo dia miresaka ny hoe tetikasa
mampiasa ranoahitra mihitsiny alohany hatongavan'izay rano any amin'ilay mpisitraka izay a tsy maintsy misy ihany koa atao hoe fiara-miasa na fomba atao zany ametrahana an'ilay tetikasa ranoahitra izy daholo no voakasika ao anatiny izay hoe tetikasa fananganana système famatsiana rano izay. Misaotra indrindra tantely amin'ilay fanontaniana. Tena marina fa alohan'ny hisotroan'ny olona rano azo antoka dia misy mpiara-miombona antoka maromaro miara-miasa amin'ny ranoahitra. Ary ranoahitra dia tetikasa izany hoe mandalo izy izany anatina fotoana voafetra. Ny rano azo antoka dia ilaina foana ny nivon'ny fiarahamonina dia miezaka anisan'ny ezaka lehibe ataon'ny tetikasa ny fandrisihana ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka rehetra ireo mialohan'ny hamatsiana ny rano fisotro madio izany hoe aty amin'ny fanadihadiana ara-teknika dia efa manomboka miara-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka rehetra ireo na ny famolavolana n'ilay modely koa ary dia efa nerahana taminy. Azo resahana voalohany indrindra amin'izany dia miara-miasa akaiky amin'ny ministeran'ny rano fanadiovana ary ny fidiovana ny tetikasa ranoahitra na aty amin'ny niveau central zany na eny amin'ireo direction régionale izay any amin'ireo faritra enina iasan'ny tetikasa. Nerahana namolavola tamin'izy ireo le modely partenariat public privé izay entina hametrahana an'ireo famatsiana rano fisotro madio eny foton'ireo. Ao anatin'izany dia misy fitaovana maromaro ampiasaina, misy fanekeperaha-miasa eo amin'ny ministera, ny commune ary ny sehatra tsy miankina. Dia nerahana nandrafitra tamin'ny ministera daholo izany modely rehetra izany sy ny fanamafisana ny fahaiza-manao ilaina na eo amin'ny direction régionale na any amin'ny commune na any amin'ilay sehatra tsy miankina na any amin'ilay vahoaka izay hisitraka an'ilay rano mihitsy. Manarakaraka an'izany zany raha mitentsika hoe partenariat public privé dia misy ny privé, misy ny sehatra tsy miankina zany izay miara-miasa amin'ny tetikasa ihany koa. Mandrisika ny sehatra tsy miankina ny tetikasa mba hitondra famatsiam-bola ampiasa ny volany amin'ny famatsiana rano fisotro madio. Dia ao anatin'ilay modely ny tenen'ny docteur Patricia teo izao any Arovana Caroline na any Sabotsy any Nosy be Ifody dia misy 10 hatramin'ny 20 isan-jato ny vola nentin'ny sehatra tsy miankina ao anatin'ny fanamboarana an'ilay tetikasa. Izy ireo ihany koa no hanamboatra ny tetikasa ny foto-drafitrasa rehefa avy eo ary hitantana an'ireny tolotra rano fisotro madio izay ho tonga any amin'ny mponina ireny. Ao ihany koa ny commune izay anara-maso sy hiara-iasa akaiky amin'ireo sehatra tsy miankina ireo mba ho tena araky ny fenitra tokoa le tolotra rano fisotro madio izay tonga any amin'ny vahoaka. Ary tsy ataontsika ambanin-javatra fa ny lehibe indrindra hiantefany ny asa dia ny vahoaka izay mampiasa ny rano fisotro madio izay hatrany ampendohan'ny tetikasa raha nanao fanadihadiana ara-teknika dia nerahana nijery tamin'izy ireo hoe ohatran'inona le système izay hipetraka eny toerana. Izy ireo dia hisisarany ny tolotra izay tolotra rano fisotro madio izay hisy any toerana izay. Ny sarany dia sarany efa voafaritra tanatin'ny fanadihadiana ara-teknika ary nerahana ny resaka taminy hoe sehatra tsy miankina no hamehan'ny rano mba ho asa maharitra ho an'ny daholobe tokoa ny zavatra izay mipetraka eny fotony. Izany hoe maro ireo mpiara-miasa ao anatin'ny fanatanterahana ilay izy hiantohana tena manaraka ny fenitra tokoa ny zavatra mipetraka ho an'ny daholobe tsy hakanavaka ary maharitra. Raha raisiko ny voambolana matetika averinao zany dia hoe maharitra zavatra mipetraka foto-drafitrasa ny resaka eto le système famatsiana rano ny tetikasa ho ianao mandalo ny foto-drafitrasa na le système ihany koa nefa ny rano le ilain'ny mpisitraka azy mandavataona ny ilany azy ahoana nazahoana antoka ny mba ny faharetany izay fisian'ilay système famatsiana rano izay ho an'ireo mpisitraka azy. Misaotra indrindra amin'ilay fanontaniana tantely tena marina mihitsy mora foana singa anankiray ao anatin'izany famatsiana rano fisotro madio izany ny foto-drafitrasa fa ny tena fanamby lehibe atsika rehetra foana dia hoe ny rehetra dia mahazo rano voalohany izay fa ny anankiray koa dia hoe maharitra ny zavatra apetraka. Marobe manerana Madagasikara ny foto-drafitrasa fa tsy mandeha
dia anisan'ny nianatra avy amin'ireny traikefa teto Madagasikara ireny tetika asa ranohitra sy ny mpiara-miombona antoka rehetra tsy ny tetika asa ranohitra fotsiny fa miara-miasa amin'ny tetika asa maro ihany koa izy amin'izao fotoana izao a dia nianatra avy amin'ireny anisan'ny antony hoe mampiditra ny sehatra tsy miankina misy tolotra matianina entin'izy ireo ary tsy vitany hoe izay fahaiza manao ara-teknika ara-pitantanana ara-barotra izay fotsiny no entiny fa ny fitondrana vola ao anatin'ny famatsiana rano fisotro madio koa. Eo zany izay hoe ny fidiran'ny sehatra tsy miankina izay dia anisan'ny zava-dehibe ny fandraisana andraikitra avy amin'ny ministera izay efa mandray an'ilay izy ho zava-dehibe mihitsy amin'izao fotoana izao, ministeran'ny rano fanadiovana fidiovana ny ferahany miasa amin'ireny sehatra tsy miankina ireny, ny ferahany miasa amin'ny commune, ny amin'ireto modelina partenariat public privé rahantsika reto izao dia 20 taona ny fifanekam-piarah-miasa eo amin'ny ministera, commune ary ny sehatra tsy miankina, izany hoe farafaharatsiny dia atao anatin'ny 20 taona aloha dia misy ilay famatsiana rano fisotro madio hiatohany io sehatra tsy miankina io araha-mason'ny ministera sy ny commune ao anatiny ary misy fandraisana andraikitra lehibe ihany koa amin'ny olona ao atoerana amin'ny hoe fitakinana izany hoe rano tena madio, ny fitakinana fangaraharaana ao anatin'ny fitantanana. Mety adiniko kely tao anatin'ilay fanontaniana teo aloha teo hoe ny tobim-pahasalamana sy ny sekoly ihany koa ary mety tsy voafaritra amin'ireo fotsiny raha miteny rafitra ny anivon'ny fiarahamonina tsika fa misy ny fiangonana, misy ny tsena, ireny toerana rehetra ireny dia anisany misitraka ao anatin'ilay famatsiana rano fisotro madio ary manana andraikitra ao anatin'izay hoe fampaharetana ny asa izay tsy miandry misy olana fa rehefa misy olana eo amin'ny famatsiana dia efa misy feraha-midinika ny anivon'ny fiarahamonina. Fa ny zavatra anankiray ilaina tsy adinoantsika koa dia ny hoe raha tsy sara ny tolotra dia tsy afaka haharitra satria tsy maintsy isy fanamboarana atao, isy fikojakojana izay ilana ressource, ilana vola zany eo amin'ilay izy. Noho izany dia izay ny efa antony jerena hoe misy vidiny ny tolotry ny rano fisotro madio izay alohan'ny mpanjifa efa nijerena nefa izy io hoe tsy mihoatra akory amin'ny hoe vola efa lanin'ny mpanjifa rehefa mampiasa rano tsy azo antoka izy, satria rehefa mampiasa rano tsy azo antoka ne misy fotoana lany tsy afaka hanaovana asa, misy fotoana lany hanepakana rano. Indraindray ny akamaroan'ny olona ary moa dia manan-karama mandeha matsaka rano na koa ny aretina mitranga isan-karazany any anatin'ireny saran'ny fitsaboana avy amin'ny hoe tsy fahasalamana. Dia efa voajery tany anatin'ny fanadihadiana ara-teknika tany ampendohan'ny tetikasa anaovana an'ilay fametrahana ny foto-drafitr'asa izay lafiny rehetra izay fa tsisy afa-tsy ny hoe ny ferahany rehetra tetika asa ranohitra mandalo efa mazava raha ny lalàna eto amintsika ny andraikitra ny tsirairay ao anatiny ny fanatanterahany rehetra ny andraikiny ao anatiny izay no miantoka ny faharetan'ireny tolotra omena ireny. Efa miresaka an'izay hoe fanatanterahany tsirairay ny andraikitra izay manao ahoana raha ohatra ka singanina manokana ny mahakasika an'ireo olona nifotony izany izay ataoko hoe olon-tsotra tsy voatery anaty fikambana, tsy voatery solitenan'ny ministera na ny commune na ny tsena hoe ohatrohatry ny ahoana ilay fampandraisana andraikitra ny olona nifotony momba n'izay le fitantanana na fisitrahana n'ilay sistema famatsiana rano izay. Tena marina tsy mpisitraka fotsiny ny olona ny fotony rehefa misy famatsiana rano fisotro madio ohatran'io fa tena mandray andraikitra mihitsy izy araka ny teninao teo tantely, mandray andraikitra mihitsy izy ao anatin'ny dingana rehetra na alohan'ny ametrahana ny foto-drafitr'asa ary araka ny efa voalazako dia misy fivoriam-pokon'olona izay tarihan'ny commune sy ny fokontany. Vondrona fokontany moa vondrona tanàna no mahazo amin'ilay sistema famatsiana rano fisotro madio izay dia misy fivoriam-pokon'olona ampahafantarana hoe inona le sistema hipetraka, inona le fitantanana mipetraka ireo, misy manana fanontaniana mikasika an'izany ve le vahoaka, izy sara n'ilay izy ohatry ny ahoana ny fomba fandoavana ny sarany, isy compteur ny anivon'ny tokantrano na eny anivon'ilay paopy iombona ny tokantrano maromaro, ohatry ny ahoana le zavatra misy ahafahan'le vahoaka efa mahafantatra an'izay, izany hoe melo zany izy dia efa tafiditra ao anatiny. Rehefa mandritra ny fametrahana n'ilay foto-drafitr'asa ihany koa sy mandritra izy mampiasa n'ilay foto-drafitr'asa
dia misy karazana fitaovana maromaro efa nirahana nametraka eny toerana eny. Misy boîte à idée ohatra azony androtsahana ny heviny, misy ihany koa ny fivoriana fokon'olona izay efa nezahana ho zavatra mihodina zany any anivon'ny faritra tsirairay ihany, ary misy rafitra isan-karazany any toerana, any anivon'ny tanàna na any anivon'ny fokotany na any anivon'ny commune, azo anatonana anomezana ny hevitra izay entina anatsarana hatrany an'le tolotra. Fa ny zavatra tena lehibe indrindra andrasana amin'ny mpanjifa dia ny fanefana an'le saran'ny tolotra izay atao, satria iny no iantohana fa voakojakoja voamboatra izay simba amin'ny système famatsiana rano fisotro madio, ary koa fantarana indrindrandrindra satria tsika mitombo ny isantsika amin'izao fotoan'izao tsy mbola ny olona rehetra koa manana paopy any tokantrano, fa mba ahafahany sehatra tsy miankina manitatra an'le tolotra tokoa dia mila an'izay hoe fanefana an'le saran'ny tolotra izay. Mazava tsara mihitsy izay hoe tsy avy ihany ny tetikasa dia hoe io fa tena ampandraisina anjara tanteraka mihitsy ny olona misitraka anazy, hoe tsy hisitraka fotsiny araka ny teneninao teo fa dia omena an'izay andraikitra izay, satria saropady le rano dia mba samy sarom-piaro amin'le système apetraka zany azona an'izay rano fisotro izay. Mazava mahakasika an'iny nifantoka kokoa tamin'le hoe système famatsiana rano isika raha hoe miresaka tetikasa ranowash. Amin'ny matetikasa azy moa dia mety hoe maromaro ny asa mety andraiketanareo eto ianao avy amin'ny ranowash afaka manome fijery atao hoe malalaka kokoa ve hoe rehefa miresaka tetikasa ranowash dia inavy no asa ataonareo amin'izany? Tetikasa ranowash dia manana tanjona amin'ny hoe fanatsarana ny fahazoan'ny olona tolotra rano fanadiovana ary fidiovana any amin'ireny tontolo ambanivohitra 520 commune moa teo hozy izy Dr Patriciana mifaritra enina eto Madagasikara, mba ahafahana manatsara an'izay fampiasan'ny olona ny tolotra rano fidiovana fanadiovana izay dia misy sehatra maromaro iasan'ny tetikasa. Voalohany indrindra dia ny fitantanana gouvernance hozy izy tsika, fanatsarana ny fitantanana ny sehatry ny rano fanadiovana ary fidiovana eto amin'ny firenena. Miara-miasa akaiky amin'ny ministère satria manatsara an'izany hatrany koa ministère foana eto amintsika amin'ny hoe ananan'ny firenentsika planina mazava na aty amin'ny niveau national zany na niveau régional na any amin'ny niveau communal, mifandraika amin'ny tanjona izay tratrarintsika eto Madagasikara. Ahafahantsika manatratra an'izany dia mila fitaovana mipetraka mazava tsara ny anaraha-maso ny fivoarana ny fampiasan'ny olona ny rano fisotro madio, ny fanadiovana sy ny fidiovana eto amin'ny firenena zany hoe ny fametrahana fitaovana azony rehetra jerena amin'ny fivoarana ny fampiasana an'izany tolotra zany. Ny rehefa miresaka an'izany anefa tsika dia tsy mijanona hoe aty amin'ny niveau national reny fitaovana aty amin'ny niveau national sy ny régional sy azon'ny olona rehetra jerena rehetra izay, fa ny vahoaka koa dia ny fametrahana karazana rafitra araka ny lazaiko teo sy fitaovana ahafahan'ny vahoaka, ahafahan'ny fiarahamonim-pirenena any amin'ny toerana misy azy tsirairay milaza ny heviny, mitondra ny soso-kevitrany ary mijery an'izany hoe fitantanana mangarahara an'ireo tolotra mikasika ny rano fanadiovana fidiovana izay. Izay zany ilay singa voalohany ny fanamafisana ny gouvernance. Ny faharoa araka ny resahako teo dia ny fandrisihana ny sehatra tsy miankina mba hitondra vola ao anatin'izany hoe fanomezana tolotra ho an'ny rano fanadiovana fidiovana. Fantatritsika fa anisan'ny sakana ngeza be ny vola ilaina rehefa hoe miresaka fotodrafitrasa zany tsika. Dia anisan'ny manana an'izay fahefana izay enti-manana izay ny sehatra tsy miankina, mila famporisihana nefa izy mba hitondra an'izay hitany hoe tena ahafahana mitady vola ilay izy nefa ahafahana vahoaka ihany koa misitraka le tolotra, dia izay ferahana miasa akaiky amin'ny sehatra tsy miankina izay ny tena
faharoa amin'ny asan'ny tetikasa ranomasy efa resantsika ny rano fisotro madio fa eo ihany koa ny toerana any misy sehatra tsy miankina madinika na atontonony abeany ho an'ny fanamboarana latrine ohatra fanamboarana cabinet ho ampiasain'ny olona mifanaraka amin'ny zava-misy any toerana nefa koa mifanaraka amin'ny filan'ny olona na koa ny vehivavy na ny ankizivavy mandritra ny fadim-bola ny araky ny resan'ny Dr Patricia teo misy mpanjaitra ny toerana any manjaitra salaka ho an'ny vehivavy izay mifanaraka amin'ny hoe mba madio tsara izy mandritra ny fadim-bola ny afaka miasa afaka mianatra tsara ary amin'izao fotoana izao moa izao ny Covid dia manosika antsika mampiasa masque aro-vava sy aro-orona mba hiarovana amin'ny aretina dia ny ampy ny asan'ireo mpanjaitra ireo lasa afaka mamokatra ihany koa izy masque hiarovany tsirairay ny tenany amin'izay aretina misy eto amintsika izay dingana ny asa faharoa zany izay hoe ny sehatra tsy miankina izay dia na eo ary moa mpanolotra ny tolotra rehetra eo ny gouvernance matanjaka ny vahoaka koa dia mila mampiasa le tolotra misy ary mila manova ny fomba fanao raha zatra mangeraka alamanjana dia mba tena efa mampiasa cabinet tokoa raha tsy tena mahazatra manasa tanana matetika amin'ny savony dia mba efa mampiasa manasa tanana amin'ny savony matetika tokoa izay zany le singa fahatelo ao anatin'ny asa tanterahan'ny tetikasa mba ho feno hoe sady mandray mipetraka tsara ny gouvernance misy mpanolotra ny service ary ireo vahoaka ireo dia mampiasa ny service ary mampiatra an'ireo fihetsika ara-pahasalamana ilaina. Misy mety hanampiana an'izay angamba Dr Patricia? Tsara ho marihana fa zava-dehibe ho an'ny tetikasa ranomasy ny tsy fanilinkiliana izany hoe fa misy fanomezana sehatra manokana mba ahafahan'ny daholobe mizara ny heviny mandray andraikitra ary misitraka ireo tolotra ho an'ny rano fisotro ny fanadiovana sy ny fidiovana manamafy an'izay le hoe zava-dehibe mihitsy ny tsy fanilinkiliana ao anatin'ny tetikasa ao anatin'izay notantarainy avy teo izay hoe misy hatrany amin'ny tetikasa ny voalohany ny tanjona voalohany ny faharoa ny fahatelo dia ao anatin'izay rehetrarehetra ny tsy fanilinkiliana ny fanomezana sehatra ho an'ny rehetra andray anjara. Isan'ny voalaza teo ihany koa raha hoe ny tanjon'ny tetikasa ranomasy dia ny fanovana fomba fanao na changement de comportement indray matetika fa mbola miverina koa fa ao anatina sehatra ny tetikasa zany indrindrandrindra eo amin'ny resaka fidiovana mihitsy ny fikajiana ny fahadiovana sy fidiovana mety tsy moramora ihany koa no mampita an'izay ohatrany hoe tanjona izay eny anivon'ireo fiarahamonina misitraka zany ohatrany ahoana ny atrehanareo an'izay hoe mety ho sarotsarotra ihany mampita an'izay voalohany sy le hoe tena hoe fametrahana mba hiapaka tanteraka any amin'ilay mpitsitraka zany hoe tena zava-dehibe ny fanajana an'izay zavatra. Tena marina fa anisan'ny zavatra sarotra na tsika izao ary hoe misy fomba mahazatra atsika dia andeha hovaina le fomba mahazatra na fantatritsika izao ary hoe tsaratsara kokoa le fomba anankiray ny felana amin'ny fahazarana dia anisan'ny zavatra sarotra indrindraindrindra moa le izy rehefa hoe ny razam-be tany dia efa zatra tamin'izay avokoa misy ifandraisany amin'ny kolontsaina misy ifandraisany amin'ny hoe fady sy ny sisa indrindraindrindra dia ireny dia tena fanampy lehibe lalovana ao anatin'izany hoe fandrisihana ny olona apiatra fomba fanao fomba fihetsika tsaratsara kokoa ho an'ny fahasalamana izay maka ohatra tsika amin'ny hoe maro ny toerana eto Madagasikara fady zany hoe manakatra tay dia tsy mampiasa cabinet zany ny olona any amin'ireny toerana ireny zany anisan'ny zavatra sarotra lalovana ohatra ny fandraisana andraikitra avy amin'ny olona rehetrarehetra dia anisan'ny zavatra tena ngeza be zany hoe na ny tobim-pahasalamana na ny any an-tsekoly na ny fiangonana izay manana influence afaka
manova zavatra any amin'ny olona zany a dia manana andraikitra ao anatin'izany daholo indrindrindrindra koa ny fadim-bolana anisan'ny mahasarotra ny fitantanana ny fadim-bolana nety sy ny fitaovana fotsiny izay tsy misy eo am-pelantanana fa mahatonga ilay fitaovana tsy misy satria zavatra tsy tokony ho resahana ny fadim-bolana zavatra ohatrany hoe fadiny dia ifampiresaka ao amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ny fadim-bolana dia miafy zany ny ankizivavy na miafy ny vehivavy tsy tantara loatra tsy hizara ny olany mandritra ny fadim-bolana dia ren'ilay fombafomba reny anisan'ny zavatra tena sarotra ary misy fomba maromaro misy fomba enti-miasa maromaro fomba fiasa maromaro entin'ny tetikasa ranohitra amin'izao fotoana izao entina anovanan'ireny zavatra ireny any anivon'ny fiarahamonina any indraindray ilay izy mety hoe kisarisary anovana matetika ny fomba fijery hoe zatra mahita kisarisary hoe zatra mahita sarina vehivavy mandray mitazona serviette mitazona salaka ve ohatra dia mba efa mamafa tsikelikely an'ilay any an-tsaina hoe tsy zavatra fady benka io fa zavatra fiainana andavanandro zany hoe vehivavy mampiasa salaka mandritra ny fadim-bolana izany dia reny fampiasana fomba isan-karazany ireny ary izay anisan'ny antony ampidirana ny sehatra tsy miankina aty anatin'ny fisitrahana ny tolotra foana ihany satria izy ireny dia manana fomba manokana rehefa mahita an'iren'ilay dokam-barotra ireny tsika dia mahita fomba manokana izy anovana ny zavatra any anatin'ny sain'ny olona ampiasa tolotra anankiray izay ilaina hovaina izarana ny olona eo ihany koa nefa ny tsy fisian'ilay tolotra mihitsy ahoana moa no amporisihana ny olona foana hanasa tanana matetika amin'ny savony raha ohatra ka tsy eo ny rano izay misy izay hoe na ny savony ihany koa any amin'ny fiarahamonina efa misy ihany moa no hoe amporisihana aloha farafaratsiny ny fampiasana ny lavenina raha ohatra ka tsy misy savony raha hanasana ny tanana fa fanasana tanana amin'ny rano savony matetika raha tsy misy ny rano dia sarotsarotra ny tetikasa ohatran'ny rano ohatra sy ny tetikasa miasa ao anatin'ny rano fanadiovana fidiovana dia mitady vahaolana mety tsy tena hoe maharitra ohatran'ireny karazana hoe tipitapy na endrika na fanasana tanana isan-karazany ireny na koa hoe kabony mety mbola tsy tena mafy maharitra aloha fa manomboka mampiatra an'ilay fomba fanao ilay olona dia miazatra dia mila tonga ny tolotra kosa nefa ananany zavatra maharitra kokoa rehefa avy eo dia ezaka lehibe mila ataon'ny firenena anankiray mila ataon'ny Madagasikara zany ny fametrahana ny fiantohana any hoe misy tolotra rano fanadiovana fidiovana any amin'ny toerana rehetra mba hialantsika amin'izay fanambingeza be izay hoe alohan'ny tena ahafahan'ny olona manova ny fomba fanao any amin'ny endrika maharitra dia misy eny anivon'izy ireo le tolotra amina hoe rano fidiovana fanadiovana fanamby lehibe marina zany satria tsy voatery mitovy mihitsy le fomba le raisonnement fa nefa ny fanatsarana zavatra moa zany no entina anatin'ny tetikasa mbola misy manana anampianan'izay ve docteur Patricia eo amin'izay fanamby hatrehany tondra tetikasa zay anisan'ny olana ary mino fa mitovy hevitra amiko iavo hatrehany ranoahitra eny anivon'ny fiarahamonina tokoa dia ny fahafahamvidin'ny vahoaka amin'ny fametrahana ho mahazava-dehibe ny fividianana ny rano fisotro madio amin'ny fametrahana mahazava-dehibe ny fahadiovana sy fidiovana dia nefany raha tolotra maharitra no tadiavintsika dia izany rehetra izany mitaky fandraisana andraikitra fandraisana anjara mba ahafahan'ilay ataontsika hoe rafitra système mba hitohy haharitra hatrany dia izay zao anisan'ny fanamby lehibe ary mitaky fotoana ny fanentanana ny famporisihana izay ataon'ny tetikasa manodidina an'izay ary mino sy mananteny sika fa ho tanteraka ilay izy satria ny tanjontsika dia hanana foto-drafitrasa maharitra olovain-jafy dia mitaky fandraisana andraikitra ny tsirairay izany ary nefa n'le fandraisana anjara hoe vidin'ilay rano ohatra dia tsy atao mihoatra koa fa efa misy étude natao alohan'ny anapahana azy efa fampiresahana tamin'ireo olona nifotany malala ny zava-misy nifotiny ihany koa raha tsy mampaninanao tantely dia ohatrany te hanampy kely amin'izay hoe fanamby lalovan'izay ihany koa mampiatra fomba fanao
matetika rehefa misy tetikasa manohana ohatrany ranomasy ohatr'izao dia misy fiovana tokoa eny anivon'ny fiarahamonina nefa rehefa tonga ny loza voajanahary rehefa tonga ny lanonam-be any amin'ny toerana tsirairay ihany dia lasa tsy mandeha ho azy ny hoe mitohy ilay fampiarana n'ilay fomba fanao ohatra hoe feno olona ao an-tanàna fa misy lanonana dia lasa tsy manasa tanana matetika amin'ny savony ny olona na lasa tsy ampy ny kabone any toerana dia lasa mangery any ivelany samy mangery any ivelany ihany ny olona dia mila fanohanana hatrany ny fiarahamonina mba hitohizan'izay hoe fampiarana n'ilay fomba fanao izay izany mino hoe raha ohatra ka tena misy fandraisana andraikitra ny manam-pahefana ny toerana reny rafitra izay mpanetana ny anivon'ny fiarahamonina ireny dia afaka mifanetana ny any toerana tsy miandry ny tetikasa akory fa na ny toerana rehefa any ny fahaiza manao dia afaka hoe mitohy izany raha ohatra ka samy mandray ny andraikiny ary indrindrandrindra ny tobim-pahasalamana ny sekoly ny fiangonana rehefa mijery amin'ny fotodrafitrasa rano fanadiovana fidiovantsika dia matetika dia maloto ny fotodrafitrasa any anivon'ny sekoly ny tobim-pahasalamana ary ny reny toerana hitambaran'ny olona ireny izany ezaka anankiray ilaina ngezabe ary anisan'ny andrisian'ny ranomasy ny mpiara-miombona antoka rehetra ato aminy mba hijery an'izay hoe ahoana ny ananantsika fotodrafitrasa indrindraindrindra ny kabone mba hoe zavatra madio ka hanosika ny olona hatrany hampiasa an'ilay izy fa tsy lasa eny ivelany lasa mangery ny tsirairay rehefa avy eo. Marianao mihitsy ilay hoe fomba fanovana fomba fanao fomba famindra misy fahazarana teo izany tokony ialana ilay ialana tsy hoe ialana fotsiny fa hoe mirosany amin'ny zavatra tsaratsara kokoa mahasoa kokoa dia raha malala moa izany zavatra iainantsika amin'izao fotoana izao efa ambolana maro izao maneran-tany ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus dia misy ihany koa fomba fanao izay tsy maintsy narahany olom-pirenena tsirairay avy n'aiza izany ny fanaovana maska izany ny fanajana izao elanelana izao misy fandraisana andraikitra ve anjara biriky eto ny tetikasa ranomasy ao anatiny izay ady amin'ny Covid-19 izay mbola ao anatiny mihitsy isika amin'izao fotoana izao. Tena anisan'ny mpiara-miombona antoka ao anatin'ny ady amin'ny Covid-19 mihitsy ny tetikasa ranomasy ary tsy ny tetikasa ranomasy ihany fa ireo tetikasa vatsiny ny USAID vola rehetra angamba Dr Patricia dia mandray andraikitra miara-miasa amin'ireo ministera izay miara-miasa amin'ny tetikasa voalohany indrindran'izany famatsiana rano fisotro madio dia efa fanamorana izany hoe fanasana tanana amin'ny savony matetika ohatra ny fisian'ny hoe robinet ao an-trano na hoe amina vondrona tokantrano vitsivitsy dia mampiena ny filaharana eny anivon'ireny paompy izay misy ireny izay mety hiteraka amin'ny famindrana ny aretina izany hoe tsy atahorana izy famindrana ny aretina rehefa maromaro ny paompy misy any toerana satria tsy izy filaharana akory eny eo ihany koa ireny sehatra tsy miankina izay miara-miasa amin'ny tetikasa ranomasy mitatana ny fotodrafitrasa sistema famatsiana rano fisotro madio ireny dia mamokatra kloro anadiovany rano hiatohana n'ilay hoe kalitaon'ny rano teo afaka mamatsy an'ireo tobim-pahasalamana na sekoly na reny fiara fitateram-bahoaka ireny koa ireny sehatra tsy miankina ireny an'izany kloro izany hiantohana ny fanadiovana ny désinfection any amin'ny toerana tsirairay izany izay ilaina hisorohana ny aretina fa araka ny voalaza teo ihany koa dia ny masque ny sehatra tsy miankina madinika any anivon'ny commune dia mamokatra masque mba ho akaiky ny vahoaka ilay masque fa tsy hoe andeha hitady an'ilay izy lavitra izy dia eo moa ny fandrisihana amin'ny fampiarana n'ilay zavatra resahanao teo hoe ny fanajana ny elanelana eo amin'ny olona fanasana tanana amin'ny savony fanaovana ny masque raha vao mivoaka ny tranona misy olon-kafa miaraka fotsiny dia izany zavatra any dia anisan'ny ilofosan'ny tetikasa amin'izao fotoana izao. Ngamba ny sady andravonantsika ny resaka tsahivina ihany hoe nahoana no dia tena zava-dehibe loatra no miresaka an'izany hoe tsara ny fisiana sistema famatsiana rano izany amin'ny toerana izay betsaka indrindra.
Dia mbola manamafy eto tantely manamafy amintsika mpiaino rehetra fa zo fototra ny fahazahoana rano fisotro madio ary ny USAID miaraka amin'ireo mpiara-mombona tokaminy ny tetika Saranoasy dia manohana trany ny ministeran'ny rano mba hisitrahany vahoaka malagasy izany zo zany ary vonona an'olo-tanana vonona trany hampandroso ny firenetsika ary ahalavorary ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy ary indrindra mba hisitraka tanteraka ny zo maha-olombelona isika malagasy mpiray tanindrazana. Misaotra indrindra. Misaotra ny Dr Patricia Nourlalao izy no programme manager ny tetika Saranoasy avy ao amin'ny USAID Madagascar ary Avo Ratoarzona izay deputy chief of party antetika Saranoasy nisaorana ianareo nitondra an'izay fanazavana feno mahakasika ny tetika Saranoasy izay vatsiny USAID vola izay dia mino izahay fa mazava amintsika amin'izay zany mahakasika ny tetikasa dia isaorana anareo nanaraka hatramin'ny farany izao resadresaka izao dia mandra-piona indray tompoko. Mankasitraka.